Shalom, shalom, miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Afaka mihaona eto indray tsika amin'izao ora sy fotoana izao. Isaorantsika ny tompo lehibe izany satria mbola afaka mivavaka tsika, afaka handre ny tenin'Andriamanitra tsika, afaka hifampizara eto tsika ho voninahitry an'i Jesosy irery ihany. Ho an'iza moa ny antony anaovantsika izany ho voninahitry n'ilay nahary izao rehetra izao. Aleluia. Hivavaka tsika, hisaotra ny tompo aloha voalohany indrindra satria mbola velon'aina zaho ianao, mbola omeny hery sy tanjaka zaho ianao, mbola omeny fofinaina zaho ianao. Andaontsika hivavaka amin'izao fotoana izao. Ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masonao, misaotra anao, midera anao, mankalaza anao a tompo satria Andriamanitra any amin'ny avo indrindra ianao. Andriamanitra izao rehetra izao ianao, tsy miova masiny ho mandrakizay. Midera anao, mankalaza anao amin'ny hatsaranao, ny amin'ny famindraponao. I Andriamanitra izao rehetra izao. Kany amin'iza moa izay tompo tsy manana afa-tsy ianao, ianao no raiko. Ianao no tompoko, ianao ny Andriamanitra. Manandratra anao, midera anao a tompo, malala ho fa tsara sady mpanao ny tsara ianao. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao. Misandrata ilay Jehovah mahery, ilay Jehovah mpiady maherinay. Andriamanitra izao rehetra izao ianao. Andriamanitra ankohofany izao rehetra izao. Andoalian-dohalika rehetra any an-dandaka katraty tany. Ny izao rehetra izao miankoka eo anatrehanao. Ny lohalika rehetra mandohalika eo anatrehanao satria Andriamanitra masina ianao. Satria Andriamanitra marina ianao. Satria Andriamanitra tompony tompo ianao, mpanjakany mpanjaka. Tonga izay Jesosy amin'izao alina izao. Misaotra anao, midera anao fa tsara ianao. Misaotra tompo ny amin'ny famindraponao izay arotsakinao aminay isan'andro. Misaotra ny fitahiana omenao anay, fahasalamana omenao anay. Misaotra tompo mankasitraka anao. Misaotra ny arovanao ny ankohonako, ny zanako, ny raita-po amiko, ny ankohonako. Saotra dada malaro voninahitra anao lazo anao. Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay misaotra raina io. Aleluia. Amen. Mbola hisaotra ny tompontsika, hisaotra ny Jesosy noho ny amin'ny rano izay nalatsany ho aiso anao. Mila hisaorantsika ny Jesosy be dia be izany noho ny amin'ny rano zanak'ondry. Noho ny amin'ny rano zanak'ondry andaontsika hisaotra azy. Jesosy malalo misaotra noho ny amin'ny rano. Misaotra ny amin'ny rano izay nalatsaka ho fanavotanao anay, famonjenao anay. Misaotra tompo satria tsy tahaka izao zahay, tsy voavela ny elokay, tsy voavondry izay raha tsy teo ny ranao Jesosy. Ka dia misaotra ny amin'ny ranao satria raha tsisy raha latsaka dia tsisy ny famelan-keloka. Mankasitraka dada malalo, mankasitraka Jesosy eo. Misaotra satria ny diovinao amin'ny ranao izay, no sasanao amin'ny ranao izay, no hamasinao amin'ny ranao izay, no hamarinao amin'ny ranao izay. Mankasitraka Jesosy malaro. Misaotra Jesosy. Aleluia, aleluia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika mbola hisaotra ny fanahy masina. Hisaorantsika ny fanahy masina, ny fanahy masina ry havana. Namantsika na iza lehantsika, izy ilay mpampianatra, izy ilay mibitsika amintsika raha misy zavatra tsy mety ataontsika, na misy zavatra hoe tena ohatra hoe hisy accident, hisy loza. Fanahy masina miaro antsika, fanahy masina miteny antsika. Andaontsika hisaotra ny fanahy masina amin'izany rehetra izany. Fanahy masina no misaotra. Misaotra fanahy masina ilay mpampianatra tsara indrindra. Raha nandeha ianao Jesosy dia tsy namelanay irery, tsy namelanay ho kamboty ianao, fa mbola nandefa ny fanahinao masina ho fanavotana anay. Nandefanao ny fanahy masina hibitsika aminay, hampianatra anay, hitaridalana anay. Fanahy masina, fanahy masina misaotra, misaotra.
misaotra anao eram-poeran-tsaina izay misaotra fanahy masonao, miranao foana izay fanahy masonao amin'ny ataonay rehetra, inona ny ataonay dia aoka tsy hanalavitra anay ianao fanahy masonao, aoka tsy hiala ao amin'ny fanatrehanao izay fanahy masonao, misaotra fanahy masonao, misaotra fanahy masonao, misaotra amin'ny fitarihanao, misaotra fanahy masonao amin'ny fampianaranao anay, mbola tarihinao zahay ahalala ny marina, misaotra fanahy masonao, mikasitraka fanahy masonao, voninahitra ho anao irery ihany, asandratro ianao fanahy masonao, asandratro. Amen, amen, amen. Rehefa avy nisaotra an'Andriamanitra antsika, nisaotra an'i Jesosy ary nisaotra ny fanahy masina, satria izy ilay Andriamanitra telo izay iray dia ireo fiasan'izy telo ireo dia mila hisaorantsika azy, tsy hoe anankitelo ireo fa iray ihany, fa ny fiasany eo amin'ny fiainantsika dia mila hanomezantsika voninahitra azy. Amen. Dia andehantsika hibebaka amin'izao fotoana izao, hifoana amin'i Jesosy izay rehetra nataontsika tamin'ity toroandro ity, na ny zavatra nataonao nampalahelo ny fanahy masina, dia andaontsika samy hibebaka hifoana amin'i Jesosy. Eny Tompo marary, mbola manantona anao izay amin'izao ora sy fotoana izao, mifoana Jesosy any amin'ny fahotako rehetra, mifoana amin'ny fahatsimendrika, mifoana amin'ny fomba fijeriko, ny amin'ny fiteniko, ny amin'ny foko. Indraindray Jesosy eo maloto, indraindray Jesosy eo maloto ny foka ibebako eto anatrehanao, tsy mahay mamela heloka, tsy mahay mandefitra, mifoana Jesosy, tsy mahay mitiny hava, tsy mahay mitina ny fahavaloko ary indraindray dia mamaly ratsy ny ratsy izahay, mifoana Jesosy fa tsy hainay ny mandefitra, tsy hainay ny mitondra ny hazo fijaliana izay nomenao anay, mifoana Tompo izahay mamindrafo aminay, mifoana amin'ny fitiavan-tena, fitiavam-bola, ny fitiavana ny fanaon'izao tontolo izao, hifonako, hibebako eto anatrehanao, Diovy afa-kelyko afa-pahotany izay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Jesosy raiso ny fifonanay, raiso Jesosy mifoana ihany koa. Raha misy zavatra nataoko nampalahelo anao fanahy eto anatrehanao, hifonako eto anatrehanao, mamindrafo amiko fanahy masonao, fanahy maherina Andriamanitra, mifoana eto anatrehanao amin'izay rehetra nataoko nampalahelo anao. Raha tsy nen'ny feonao fa nen'ny feon'ny fieritreretako, raha tsy nen'ny feonao fa nen'ny feon'olombelona, mifoana fanahy masonao, mifoana Jesosy, ny tsy fananako fotoana mandinika ny teninao, ny tsy fananako fotoana mivavaka mitady ny tavanao, mifoana izay Jesosy, mifoana amin'ny adiady, mifoana amin'ny tsy famelan-keloka, mifoana Jesosy amin'ny tsy fandeferana, ny amin'ny fizahazoana firarehana, fijangajangana, hifonany eto anatrehanao, fisotroana toka, filibana, filalaovan-dratsy rehetra ibebako eto anatrehanao, izay rehetra noho ny sofiko io, nandoto ny sofiko hifonako eto anatrehanao, ny amin'ny fiteny tsy mendrika rehetra eto anatrehanao, mamindrafo Jesosy, mamelany elo, aoka ny rano hanadio anay amin'izao ora sy fotoana izao. Angataony rano Jesosy amin'izao fotoana izao hanadio antsika ny tenantsika manontolo, rano Jesosy, rano Jesosy manadio, rano Jesosy manadio ny fisainako, rano Jesosy manadio ny lelako, rano Jesosy manadio ny foko, rano Jesosy manadio ny tanako, ny tongotro, sasaho amin'ny rano ao Jesosy, manomboka amin'ny loka hatrany amin'ny faladiko, ilay ranjanak'ondro tsisikile manadio, sasaho amin'ny rano ao ny masoko, ny foko, sasaho amin'ny rano ao ny sofiko, ny lelako, ny rano ao Jesosy manamarina, manadio, manamasina, sasaho amin'ny rano ao
lay razanak'ondry Jesika, lay razanak'ondry Jesika manadio manasa rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy amin'ny fafiko, amin'ny vatako manontolo, rano Jesosy sotroiko ny rano Jesosy, mikoriana any amin'ny tsinaiko, amin'ny vavoniko, ny kibo, rano Jesosy any amin'ny taolana, amin'ny rein, amin'ny avokavoka, rano Jesosy amin'ny krana, ny atidoha rehetra, rano Jesosy, rano Jesosy mikorina, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, anadio anasa tanterako, afafiko ny rano Jesosy amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, amin'ny raitapo amiko, amin'ny fianakaviako, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy amin'ny toerana misy azy ao, ny rano afafy manomboka amin'ny efitra tsirairay avy, ny rano Jesosy, ny rano afafy Jesosy amin'ny toerana misy azy, amin'ny chambrako Jesosy, ny rindrina, ny varavarankely, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy amin'ny fandriana, toriana, ny akanjo anaovana, kiraro, rano Jesosy, ny sakafo hoaniko, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy amin'ny korontana, amin'ny lalatsara, ny amin'ny sima rehetra, ny rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy amin'izao toeran'izao, afafy ny rano Jesosy eny amin'ny arabe, ny rano afafy any anaty ala, ny rano afafy eny amin'ny ranomasina miabakabaka, rano Jesosy, ny rivotra maloto rehetra hodiovinao amin'ny rano Jesosy, ny rano mikoriana any amin'ny hôpitaly, rano mikoriana any amin'ny biro, amin'ny fiasana maro isan-karazany, rano Jesosy, rano Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra fanahy masina, misaotra Tompo malalo, aleloia, amen, amen. Amin'izao fotoan'izao tsika angataka ny fanahy masina hidiny eto, ameno atsika, angatao ny fanahy masina ameno anao, angatao fanahy masina hiteny aminao, mba tsy hiteny ho azy ianao, fa ny erany fanahy masina ny ameno anao, izy koa ny ampiteny anao, tsy handeha amin'ny fahaizanao na fahalalànao ianao, fa mila foana ny fanahy masina atsika kanjo, tsika angataka ny fanahy masina mila anao izay, fanahy masina mila anao, fanahy masina mangetaentanao, fanahy masina mamenoa fanahy masina, mamenoa fanahy masina, fenoa ianao, fenoa ao fanahy masina, fenoa ao fanahy masina, midina fanahy ny ray, midina ny fanahy ny ray, ameno ny fanahinao masina, ameno ny fanahinao masina, midina fanahy masina amin'izao toeran'izao, midina fanahy masina na zavana hitarika anay amelombelona, fanahy masina fenoa izay tsirairay avy izay tonga eto, fanahy masina mamenoa anay, misaotra fanahy masina, misaotra fanahy masina, aleluia, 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 amen, amen, amen. Dia hiditra amin'ny délivrance tsika, fandroana devoly sy ny firongany rehetra, ny asan'ny satana rehetra, ny asan'ny famisaviana rehetra, ho potehitsika amin'ny anaran'i Jesosy, ho roatsika amin'ny anaran'i Jesosy, hivavaka tsika. Eny Jesosy malalo, mbola mangataka ny herinao fanahy masina satria efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana androana ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra. Eto Jesosy androka ny devoly mena rana, devoly mpamitaka, mpandainga, miala, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny lelako, miongotra anatin'ny fo, miongotra amin'ny fisainako, rava ny asanareo rehetra firongany entanareo ento any andavaky ny elo, janakely, janam-pahevana, ny devoly blocage, ny devoly natrosa amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, janakely, janam-pahevana, amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahy zazavavindrano, fanahy rehetra ny kalanoro vazimba, amin'ny anaran'i Jesosy, roana amin'ny anaran'i Jesosy any andavaky ny elo, roana amin'ny anaran'i Jesosy any andavaky ny elo, janakely,
Tsanam-pahefana dia rava ny asanareo sy foronganentanareo dia volony fizahozahoana friariana dia volony fahatezerana miala miogotra amin'ny anaran'i Jesosy dia volony lainga miala amin'izao toeran'izao miala dia anatiko rava ny asanareo rava ny foronganentanareo amin'ny anaran'i Jesosy mandidy anareo entony foronganentanareo tsy atianareo fa efa reza anareo an Jesosy izay fa tsy anareo an Jesosy izay fa tsy anareo miala miongotra ny zavatra mahery Jesosy anapadabaka anapotika ny asan'izy ireo mifanahy famisaviana manafitafika mialina rehetra rava amin'ny anaran'i Jesosy ravana amin'ny anaran'i Jesosy ravana amin'ny anaran'i Jesosy mifanahy famisaviana rehetra manindritindra amin'ny alina mangalatra révélation rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy tena amin'irany Jesosy miverina amin'ilay fanomezam-pahasoavana izay nomenao Jesosy miverina amin'ilay tsirairay avy misaotra fanahy masina alleluia alleluia amen amen. Amin'izao fotoan'izao tsika andeha hanolo-tena atoloran'i Jesosy ny tenanao mifanaritra velona masina kasitan'Andriamanitra. Jesosy malanao tia manolo-tena ho anao tia Jesosy mitondra ny tenako rehetra eto anatrehanao satria tsy izaho intsony ny velona fa Kristy ny velona ato anatiko ianao ko ave Jesosy ave Jesosy mandro soa aty anatiko ianao mandro soa aty anatiko ianao Jesosy fa mangetaheta anao mangetaheta teo aminao mangetaheta teo aminao Jesosy milanao a Jesosy mandro soa ianao aoka mpanjaka ny foko ianao aoka mpanjaka ny foko ianao mitoera aty anatiko Jesosy mitoera aty anatiko Jesosy malalo tompo mandro soa ianao tonga soa ianao Jesosy tonga soa eto amiko ianao aoka ianao no anjaka aoka ianao no hitarika eto aoka ianao no hiteny eto Jesosy malalo ny herinao no iseho ny anaranao no isandratra ko manjaka Jesosy manjaka aty anatiko ianao manjaka Jesosy anjakao ny fiainako manontolo anjakao ny hoaviko manontolo ny fiainako rehetra anjakao Jesosy midina aty anatiko ianao midina aty anatiko ianao Jesosy anjaka tanteraka misaotra Jesosy alleluia alleluia amen amen alleluia misaotra ny tompontsika satria avy nampandroso azy tao anatintsika mpandrosoantsika izy satria izy no lehibentsika ary azy ny tempoly dia isika ny tempoliny izay toerana izay azy izay an Jesosy dia mila atsohintsika foana izy androso ao anatintsika mba ho lapany ny toerany ny foko sy ny fonao amen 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 hitra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika zao fa hivavaka foana Jesosy mangataka anao fanahy masina mangataka anao a Jesosy hiasa eto ianao fanahy masina dina fanahy masina hiteny aminay eto anjaka aminay eto aoka ny sitraponao rery ary fanahy masina no hita eto misaotra tompo misaotra Jesosy alleluia amen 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 hita amin'ny tenin'Andriamanitra foitsika dia ny faharetana izay aloha napetraka ny fanahy aty anatiko ny faharetan'ny kristianina alleluia raha mamakytsika ny Mateo 7:20 dia milaza an'izay hoe izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena alleluia ka olona manao ona zany maharitra zany olona manana faharetana raha tika zany tsy manana faharetana ny miaraka amin'ny Jesosy dia tsy zavatra anjary tsy zavatra ho mety amen alleluia
Halleloia. Ka tsika zany mila manana faharetana, zany kristiana zany mila maharitra amin'ny zavatra rehetra, maharitra. Ianao ve manana faharetana rehefa indrindrandrindra eto le faharetana tenenina eto, le faharetana tenenina eto, dia le faharetanao miaritra marary manoloana ny olana misy miady hatrehinao. Amen. Momba ny ady izay hatrehinao, momba ny ady izay hatrehinao dia raha tsy manana faharetana ianao dia tsy ho tanteraka aminao mihitsy ny tanjon'i Jesosy amin'ny fiainanao. Halleloia. Amen, amen. Ka mila zany manana faharetana antsika izay manara-dia an'i Jesosy. Satria tsy isika intsony anie no velona, tsy ny sitrapontsika anie ny atao fa ny sitrapon'i Jesosy irery ihany. Amen. Ka aoka zany anana faharetana. E faharetana io dia tena zava-dehibe mila ananantsika. Satria raha antsika tsy manana faharetana, ataontsika ahoana moa hiandry an'i Jesosy? Tsika eto ary tsy maharitra ny fijaliana lalovantsika nefa reny le hazo fijaliana, reny le fizahan-toetra tsy zakantsika. Satria tsika tsy manana faharetana, tsy te hiaritra marary. Na vao misy zavatra kely dia Jesosy efa nandao anahy Jesosy. Nefa ianao mihitsy no tsy manana faharetana amin'le zavatra tsy maintsy lalovanao. Satria tsika tsy maintsy mandalo an'ireny fitsapana sedra, ady mamaivay. Fa rehefa anao maharitra didin'Andriamanitra ihany koa, faharetana, anana faharetana. Anana faharetana ianao rehefa mandalo ady, rehefa mandalo olana, rehefa mandalo tsy fisina. Fa eo no jeren'i Jesosy antsika hoe manana faharetana ve ty zanako ty, maharitra hatramin'ny farany ve ty zanako ty, ninona zavatra hitranga, zavatra hiseho ty tsy hivady amiko, tsy hivadika amiko ve ty zanako ty. Izay mahatonga any tompony teny an'izay hoe mahazana ny antsika zany. Ka raha tianao ny andovan'ny lanitra dia tsy maintsy manana an'izay faharetana izay ianao. Tsy maintsy manaiky ady sy sedra fizahan-toetra izasianao. Tsy maintsy obligatoire mihitsy zany izay faharetana izay. Raha vao ianao tsy te haharara zany, jereo fotsiny hoe mitady vola antsika, te hanana trano ianao dia mitototo mitady asa manangom-bola, dia ao anatin'ny faharetana no hatafavoakan'io tranonao hitsangana. Satria raha ianao tsy maharitra, tsy havita zany trano zany mihitsy. Halleloia. Tena important, ilaina zany ny faharetan'ny kristiana. Misy ady hatrehinao, hiareto fa amin'ny farany ianao mivoaka bandresy. Zay nge le izy, amin'ny farany tsika mivoaka bandresy. Ao anatin'izay aloha tsika mila manana faharetana hijereny Jesosy antsika hoe hatraiza ny fitiavantsika azy, hatraiza ny fanompoantsika azy. Sao dia molotra fotsiny, maharitra ve tsika rehefa misy ny ady, satria tsy ny soa ihany no azontsika avy amin'Andriamanitra fa na ny ratsy koa. Amen. Mila manana faharetana zany tsika izay manara-dia ny Tompo. Manana faharetana ninona zavatra mitranga amin'ny fiainanao. Mety hoe raisiko ohatra hoe misy olona mitory ianao any amin'ny tribonaly nefa zavatra tsy nataonao. Dia zao mety maimaika ianao, raha maimaika ianao dia lasa manao kolikoly, mitady vahaolana amin'ny olombelona, manantona avoka, za te ho afaka, za te izao. Satria ianao mbola mitady
mitady valiny avy amin'ny olona ary mitady le zavatra hoe hivaly eo no eo. Raha vao zavatra mivaly eo no eo matetika dia tsy avy amin'Andriamanitra ireny. Ny zavatra tsisy fiaretana, tsisy fijaliana dia matetika izay zavatra izay avy amin'ny devoly, ny zavatra azonao valiny maimaika. Fa amin' Jesosy izany tsy maintsy miaritra aloha ianao. Amen. Tsy maintsy miaritra. Izay ilay faharetan'ny kristianina. Andovanao ny fiainana mandrakizay tsy maintsy maharitra marary ianao sy mijaly. Alleluia. Manana faharetana ve ianao? Manana faharetana ve ianao izay miaino ahy amin'izao ora sy fotoana izao? Amen. Dia raha ohatra koa olona manana faharetana dia nolazaiko tao amin'ny tribonaly izay, dia ilay olona dia mitady solution haingakaingana any amin'ny olombelona. Dia eo ilay matetika mahalatsaka ny olona, mahalavo ny olona. Satria ianao izany tsy te higadra. Satria ianao tsy te zavatra tsy nataoko dia ahoana izany higadra any, dia mitady solution haingakaingana ianao satria tsy manana faharetana ianao. Fa raha manana faharetana ianao dia tsy maninona izy ianao ninona zavatra mitranga eo. Za tsy nangalatra io, tsy nangalatra, raisiko ohatra izany. Ohatra olona miakizy anao nefa zavatra tsy nataonao. Dia io ianao zavatra tsy nataoko io. Fa tsy maninona nataonareo any am-ponja ary aho. Ohatra ny Josefa. Zavatra tsy nataon'i Josefa anie nahalasa anazy any am-ponja. Fa jereo noho ny faharetany tany naharary niaritra tany na dia zavatra tsy nataony aho. Dia taizany hafarany ny sandratra izy na sandratr'Andriamanitra. Ny faharetanao fijaliana fitaovako, ny faharetanao maharary, ny faharetanao anatin'ny ady no isandratanao. Alleluia. Raha vao ny adinao mafy, mitohitohy ka maharitra amin'izany ianao dia amin'izay vao mivoaka mpandresy. Fa tsy izy ilay hoe miakizy ianao ilay olona fa nangalatra ianao dia mitady solution haingakaingana ianao any amin'ny avocat na any amin'ny olona. Za zavatra tsy nataoko izany. Afao aho, ity vola ameko anareo. Dia tsarovy fa tsy rana faharetana ary tsy avy amin'i Jesosy izany. Alleluia. Fa ilay izy ianao mihitsy no miaritra an'ilay ady. Ianao mihitsy manaiky, mila manaiky an'ilay fijaliana, mila manaiky, mila maharitra. Naharitra anie Josefa tany am-ponja. Naharitra. Fa ahoana ny hafarany ny sandratra izy avy eo. Hiditra amin'ny Jakoba koa tsika. Ahoana Jakoba? Firy taona koa izy niaritra tao amin'ny Labanina. Faharetana izay nampianarin'i Jesosy anaty androany. Faharetana ao anatin'ny marary no isandratanao. Alleluia. Fa rehefa niaritra narary Jakoba, niaritra noho ny fitiavany an'i Lea, tena noho 410 taona izy niasa tao amin'ny Labanina. Fa hitan'Andriamanitra ilay faharetany tao. Olona manana faharetana no asandratr'Andriamanitra. Olona maharitra marary, olona maharitra fijaliana. Olona tsy maharitra fijaliana izany mora miverin-dalana. Alleluia. Alleluia. Mora miverin-dalana. Fa hitantsika Jakoba. Fa hono izy rehefa niafaran'i Jakoba. Nanan-karena izy. Lasa nanaondry osy be dia be. Miaraka amin'ny vadiny. Lasa nanan-karena izy satria nahoana? Niaritra izy. Ka ohatr'izay koa izany tsika ilay faharetantsika hoe miaritra tsika mandra-piavin'i Jesosy dia fijaliana be dia be. Fizahantretra maro lalovanao. Mbola mitotra mitohitohy amin'ilay ten'Andriamanitra omaly ihany ilay ten'Andriamanitra androany. Dia rehefa ianao maharitra amin'iny, maharitra ianao manaraka ny teniny, mankatoy ny teniny satria fankatoavana ny tenin'Andriamanitra io.
tsy mora kanefa hiaritanao zay zavatra zay de zay no avovonjy anao zay le hoe zay mahatratra amin'ny farany no vonjena de zay no avovonjy anao hidiranao ambilanitra satria hita ny tompony fiaritanao, hita ny tompony fiaritanao fijaliana. Joba inona ny zavatra tsy nitsanga taminy fa naharitra izy na nafaharetana izy fa avy eo niverina aminy ihany ny arendrina zay rehetra nananany. Amen, amen. Aoka zany tsika haritra fijaliana tsy menimenina rehefa tonga ny zavatra mafimafy fa de mankasitraka manaiky. Zay zany tadiavin'ny Tompo amintsika. Aoka tsika rehetrarehetra samy manana faharetana, anana faharetana amin'ny fanarahana ny Tompo fa izay mahatratra amin'ny farany izy no hovonjena. Alleluia, alleluia. Amen. Amen. Mino fa azotsika ny ten'Andriamanitra fohifohy ny amin'ny tokony ananantsika faharetana. Mahareta fijaliana, atao fifaliana zany rehetrarehetra zany inona mandalo aminao. Atao salany tsy misy reny. Ifalio ny zavatra rehetra. Halleluja. Halleluja. Tsara ny Tompo. Enganetsika rehetra mba samy hahatratra amin'ny farany mba vovonjy rehefa tonga eny amin'ny raolanitra ny Tompo. Amen. Zay ny ten'Andriamanitra fohy ny renesitsika. Somary fohy ny ten'Andriamanitra mba tsy ho lavabe ny fiarahantsika eto. Mbola koa ny fotoana rapitso afaka hiarahantsika eto. Amen. Alohan'ny vavahantsika mivavaka samihafa de hihiratsika ho an'ny fanahy masina isaotra azy mety hira efa fantatrao le hira fanahy masina. Hira fanahy masina no irahintsika. Fanahy masino, fanahy masino, midina manatre anay, midina mitary anay, feno izahay tonga eto, feno ny fanatrehanao. Fanahy masino, fanahy masino, midina manatre anay, midina mitary anay, feno izahay tonga eto, feno ny fanatrehanao. Alleluia, alleluia. Juste refrain irahintsika teo eny raha sitrapon'ny Tompo raha mbola tsy avy Jesosy Kristy Tompo dia amoaka ny hira manaraka indray tsika ny audio de raha sitrapon'ny Tompo koa ao ny clip petratsika amin'ny Jesosy zay rehetrarehetra zay satria izy ny tompony fandaminana rehetra. Tsika dia fitaovana fotsiny ihany fa ny fotoana dia manapetra, ny fotoana dia an Jesosy. Alleluia. Amen. Alohan'ny hidirantsika mivavaka samihafa ihany koa dia hijoro vavolombelona amintsika amin'izay momba an'izay faharetana zay, dia aorian'izay tsika mitondra vavaka maro samihafa ao anatin'izay faharetana zay zany. Nisy fotoana zany tena hoe tao anatin'ny fizahan-toetra mafy ny lalovako. Fizahan-toetra araka ny teniko omaly moa zany
dia ny tena hoe arakaraka ny itomboanao isondrotanao miara-panahy tsy hoe izao masina be na izao marina be fa tsy hoe fanazavako kely ao anatin'izay arakaraka itomboanao izao ny ara-panahy dia mafy koa ny sedra lalovanao tena mafy dia mety misy ihany nefa nilazako an'izay ny rahavavy ara-panahy fa isaorako an'izy ireo izay nitondram-bavaka ho ahy misy na tsiarom-bavaka misy na neso misy ny manakina fa tsy anjarako moa izany tsy hiditra an'izay loatra intsony fa tompo hamindra fo tsirairay dia tao anatin'izay ady mafy zavatra ny sedraiko izay misy taona zaho tao anatin'izay tena hoe misy taona tsy misakafo, misy taona tena tsy nisy vola tsy nisy raisina na ny hohanina ifampitadiavana. Mbola misy fotoana moa ijoroko vavolombelona amin'ity zavatra ity fa ambokambony ihany no teneniko eto aloha dia justa hoe hanamafisako an'ilay hoe faharetana, ilay fananantsika ny tokony hananantsika faharetana fa amin'ny farany ianao mivoaka am-pandresy hatrany. Amen. Dia tena hoe nandalo ady mafy hoe sedra mafy nandalovako hoe tsy fisiana, tsy fananana, tsy fisim-bola, tsy fisesakafo nandretraretra izany fa rehefa amin'ny farany fa tena hoe ao anatin'ny tena tsy haiko intsony hoe aiza ny lalan-kalehako. Tamin'ny voalohany izay ilay niteneniko antsika hoe raha vao antsika mbola mitady vonjy amin'ny olombelona dia mbola tsy miasa Andriamanitra. Izay zavatra izay tena tsapako. Raha mbola mitady solution amin'olona antsika dia mbola tsy miditra an-tsehatra Andriamanitra. Satria miditra an-tsehatra ihany izany izy. Mety hoe ataony fitaovana ihany ilay olona. Mety ataony fitaovana ilay olona fa ny tena hoe ny zavatra tsapako hitako azoko tsapaitanana izany ianao tsy mitady an'izaniza intsony. Halleloia, tsy mitady an'izaniza intsony ianao fa ianao mandohalika mivavaka mitady an' Jesosy. Eo Jesosy tena hitanao mihitsy ny fiasany, tena hitanao mihitsy izy hoe miditra an-tsehatra, tena hitanao mihitsy izy izy ny manafaka anao, izy ny mamonjy anao, izy ny maneho fahagagana aminao. Halleloia, izay ilay faharetana izay, ilay faharetantsika kristiana. Halleloia. Dia ao anatin'izay misy ihany koa ny fiasan'Andriamanitra, olona ataony fitaovana, misy ihany koa tena izy mihitsy miditra an-tsehatra amin'ny zavatra tsy ampoizinao. Tsy ampoipoizinao hoe misy valim-bavaka tonga dia hoe misy zavatra mitranga tonga dia misy hoe mivaly ilay vavaka. Halleloia. Tamin'izay fotoana izay tena hoe tsy misy, tsy haiko intsony aiza ny alehako, tsy haiko intsony hoe inona no ataoko. Halleloia. Mafy, tena mafy ny sedraiko tamin'izay na ny andeha mivavaka amin'izany sahirana tsisy na ny frais tsisy, tena ny ady mafy ny ady rery. Fa inona no nataoko isaky ny adiny iray aho mivavaka, isaky ny adiny telo, isaky ny adiny telo aho mivavaka, isaky ny adiny telo aho mivavaka mandritra ny tontolo andro. Niaretako teo a Jesosy, na inana na tsy inana, tsy tady solution aiza intsony afa-tsy aminao. Tady an' Jesosy, vavaka. Fotoana tsy nampoiziko. Aseho ny valim-bavaka ary namonjy nanafaka azy ny tompona ny zava-mahagaga nanokatra lalana ho ahy. Fa mbola misy fotoana izany ijoroko vavolombelona izay fa justa hoe hanazavaiko kely fotsiny idirako amin'ilay hoe faharetana.
le faharitantsika ao anatin'ny fijaliana, ao anatin'ny ady, ao anatin'ny sedra. Ekeo reny ry havana, ekeo maneke, aza mitodika gosy, aza taitra tsony zany ninona zavatra misy, ninona zavatra misy aza taitra, aza mikorapaka. Alleluia. Aza mikorapaka fa ekeo zay zavatra mandalo. Fa ho hitanao ny voninahitran'Andriamanitra, hitanao ny hamonjen'Andriamanitra anao. Amen. Tsika moa miresaka eto le hoe izay mahatratra amin'ny farany no vonjena, le faharetana hoe ho any an-danitra. Iny ilay nazavaiko teo hoe Jesosy ao anolohan'ny havian'i Jesosy dia maro ny zavatra sedraitsika. Ireny dia aretana mandra-piavin'i Jesosy. Fa tiako tenenina eto koa dia ilay zavatra iainantsika andavanandro, ny zavatra miseho ny fiainantsika andavanandro ireny. Fa hitanao mihitsy ny famonjen'Andriamanitra mioratsy poizinao. Halleluia. Tsara Jehova, tsara ny Tompo, tsara Jesosy tsika ry havana. Tena sambatra manana azy, mahafinaritra ny miaraka aminy. Marina fa eo anatin'ny ady eo iny dia mila tsy ho zakanao, mangirofiry rehefa mandalo ilay ady ianao. Tena mitady hamoy fo ianao. Halleluia. Io anefa le fizahan'ny toetra hoe hanandratan'ny Tompo anao. Io tsy vitany indray mandeha, tsy vitany indray mandeha io. Za teo aloha dia tena mandositra ady foana, fa io tsy azonao andosirana kay fa atrehinao le izy, atrehinao. Dia le atrehinao no maharary sady satria ianao tsy afaka hanao ninona ianao fa dia efa miandry izay valiny, izay le faharetana, miandry izay valiny. Izay na tonga ny ten'Andriamanitra amin'ny teny hoe ianareo angina fa za hiady ny adinareo. Le fahanginanao, le faharetanao. Halleluia. Amen. Io partout. Mino fa samy manana ny adiny daholo tsika rehetrarehetra. Samy manana ny ady hatrehiny. Kanefa ny teniko antsika hoe hiareto zany, ento am-pifaliana, hifalio. Ninona zavatra miseho dia hifalio. Ho hitanao sady ara ho vavaka. Tamin'izany mitsangana, mipetraka, matory kelikely, mifoha, mandohalika, mitsangana, mivavaka, mipetraka. Isaky ny adiny telo. Ny hariva amin'izay isaky ny adiny iray mifoha, isaky ny alina. Halleluia. Fa Andriamanitra antsika io miaino, mamonjy ao anatin'ny sarotra Jesosy. Hitan'le fiaretanao. Fa mafy zany miaretako zany angamba tsy tena aho fa mandritra ny fizahan-toetra ny lalovako, mandritra ny tsy ho kely sisa, tsy ho feno herintaona. Nandritra ny 8 volana sy 9 volana eo, ady foana natrehiko, ady foana. Halleluia. Ny olona mety manome tsiny, ny olona tonga dia mitsara anao, ny olona tonga dia manome tsiny anao. Fa Andriamanitra mahita le adinao sy le fiaretanao. Amen. Dia manandratra anao izy amin'ny farany. Alleluia. Izay zany ny fijoroana vavolombelona kely fa mbola hisy fotoana hizarako an'izay. Hivavaka antsika amin'izao fotoana izao, hivavaka antsika ho an'ny kristianina rehetra maneran-tany. Ao ny kristianina mangatsiaka ara-panahy, ao ny kristianina verin-dalana, ao ny kristianina tsy tafavavaka intsony. Misy amin'izao tsy tafavavaka intsony, eo ny tena loza ry havana satria eo ny plan devoly ataon'ny Tompo tsy tafavavaka. Zany rehetrarehetra zany lalovako fa mbola hisy fotoana hijoroako vavolombelona. Tena nahirika kely ry havana dia idiran'io Satana io. Andahoany antsika. Vavaka ny tena lakile andresentsika ny fakapanahy. Fa laha ny herintsika fotsiny tsy maharesy an'io tsika. Na faharetana zany tsy resintsika raha tsy eo ny vavaka. Halleluia.
tsy maharitra ny olana io, tsy karaha vao tsisy vavaka. Ka ataontsika hivavaka ho an'ny kristianina. Misy ny kristianina amin'izao efa niverin-dalana, efa nangatsiaka. Tena mila antsika zany fampivavaka antsika amin'izao vaninandro faran'izao, hivavaka antsika. Jesosy malalo eto dia mahatsiaro manokana ny rahavaviko rehetra. Rahavavy ao amin'ny tompo. Ao ny mangatsiaka raom-panahy, ao ny verin-dalana. Ao Jesosy ny mandalo olana, ady. Ao ny mitady amoy fo Jesosy amin'izao fiainan'izao, mangataka Jesosy ao ny famonjam-ponao, ny famonjenao Jesosy ao vonjeo ny zanakao. Ao ny tsy mahazaka fizahantsoetra, ao ny tsy mahazaka ady, ao ny tsy mahazaka mitondra ny hazo fijaliana Jesosy. Koa dia mangataka anao atombo, hiasa mahery Jesosy ao. Amonjy ny zanakao n'aiza n'aiza, ny reraka ara-panahy. Ao Jesosy malalo, ny kivy amin'izao ora sy fotoana izao. Matoky a Jesosy fahita-tsehatra ianao. Amonjy ny fanahin'ny kristianina izay mangatsiatsika. Amonjy ny fanahin'ny kristianina izay misabaka ao mbola any amin'izao tontolo izao. Ao Jesosy manompo anao sady mbola any amin'izao tontolo izao. Ianao Jesosy anafaka azy ireny tanteraka. Vavaka ho an'ny kristianina mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy, izay mitoro ny filazantsara-nao. Aoka mba hitondra ny fahamarinana. Aoka mba hitondra ny fahamarinana, mba tsy hitondra fanahy akany amin'ny elo, mba tsy hitondra ny zanakao ho any amin'ny elo ireny mpanompon'Andriamanitra ireny, fa ho azonao Jesosy ny fanahy alalan'ny marina, ka ny marina nafaka an'izy ireny Jesosy. Ampalala ny olonao satria maro ny fiangonana, maro ny mpanompon'Andriamanitra amin'izao fotoana izao mitondra ny fanahy makany amin'ny fahaverezana. Jesosy eo ny fampianaran'ny diso rehetra. Jesosy vonako tanatrenao, vonjeo Jesosy ireny mpanomponao ireny Jesosy eo mamindrafo dada malalo. Mba hamonjy ny fanahy ianao, nokatry ny masom-panahiny ianao, alalany marina fany mitarika ny mpino amin'ny fahamarinanao Jesosy. Dia misaotra indrindra Jesosy eo. Alleluia. Amen. Mbola hivavaka antsika ho an'ny marary rehetra. Ny marary ao ihany koa, ny marary any amin'ny hopitaly, any anaty trano, hivavahantsika amin'izao fotoana izao mba ho sitranin' Jesosy. Jesosy malalo indreto izay mbola mivavaka Jesosy ao. Mivavaka manokana Jesosy ao, ny tsy salama rehetra maneran-tany. Ao Jesosy ao ny marary ny kansera, diabeta. Ao ny marary Jesosy ao ny aretina tsy voatanisako hitanao mindra vo ianao anasitrana. Ao ny ambovon'ny fahafatesana. Ao Jesosy malalo, tsy sitran'ny fanafody intsony. Ao andevozin'ny fanafody, tsy afaka manao ninina raha tsy mihinana fanafody. Jesosy eo manasitrana ianao tompon'ny fanasitranana. Ny ranao ilay nalatsaka ao Kalvari dia ho fanavotana sy fanasitrana ny aretina rehetra. Ho mangataka ny fanasitrananao Jesosy. Ny amin'ny zanakao indrindrandrindra Jesosy. Antsika hivavaka ho an'ny ankohonantsika. Eto mbavaka ny ankohonanao arovan'i Jesosy. Eto mbavaka ny ankohonanao mba izy ho kasiany tompo ihany koa tahaka ny kasiany ianao zao. Misy mivonjeny ny fanahiny amin'ireo ankohonantsika ireo. Jesosy malalo, mivavaka ny ankohonako manokana Jesosy, ny zanako, ny ray tapo amiko, ny ray aman-dreniko izay mbola tsy mahalala anao, izay mbola variana amin'izao fiainan'izao, izay mbola voageja. Ianao no anafaka, ianao Jesosy anafaka an'izy ireny. Afao afaka miota, afao afaka amin'ny tsy fahalalana, amin'ny voagejany fitsangatsangana, fisotroana toka, lainga, fitaka. Ianao ny amonjy ny fanahin'izy ireny Jesosy, ka anafaka an'izy ireny tanteraka. Misaotra rainay tsara indrindra any an-danitra. Alleluia, alleluia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka tsika, nentsika mbavaka hitondram-bavaka tsika ny firenentsika Madagasikara. Nentsika mbavaka io firenentsika io mba hisokatra ao ny fifohazam-panahy. Ny fifohazam-panahy zany dia manomboka ny 6 province zany dia tokony hisy ny fifohazam-panahy.
fifohazam-panahy amin'izao vaninandro farany zao dia le fampianarana tsisilema, fifohazam-panahy dia amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Izay zany no takian'ny tompo amin'izao vaninandro farany zao mba hisy ao Madagasikara, ary efa misy zany, efa hanomboka. Haleloia. Efa hisy ary anirana ny Madagasikara. Ary ao amin'ny firenentsika dia misy mpaminan'Andriamanitra no fidiny. Fa itsika malagasy no jamba sambatra ny firenena izay manana ny Jehova ho Andriamanina no izy ny tenin'Andriamanitra. Ny Israely, inona nampiavaka ny Israely noho ny fananany ny mpaminany. Be dia be ny mpaminany ny fandimy tamin'ny Israely. Firenena tsisy mpaminany zany firenena maty, satria Andriamanitra dia miteny amin'ny alalan'ny mpaminany. Jerentsika Davida mpanjaka ny Israely fa mbola nisy mpaminany eo dia natana. Mpaminany misy ao amin'ny firenentsika, fa itsika ny jamba ny tsy manaraka ny tsy mankatoa. Raha miaino tsika sy mankatoa ny mpaminany Jehova dia sambatra ny firenentsika ary hiavaka amin'ny firenena rehetra, ary ao amin'ny firenentsika ny fifohazam-panahy. Aleluia. Andriamanitra amin'izao efa miala amin'ny firenen'ny Babilôna, fa mijery ny firenena mety hoe ambanimbanian'olona, firenena hoe mahantra, fa tsy mahantra ny firenentsika, fa any mihitsy nisy eo ny voninahitr'Andriamanitra, satria mbola firenena afaka anjakan'ny fahamarinana. Kanefa noho n'inona? Noho ny tsy fankatoavantsika ny mpaminany dia lasa tonga ny fahatezeran'Andriamanitra any amin'ny firenentsika. Jerentsika ny rivo-doza eo, efa nisy fotoana ny tenenan'ny mpaminany Jehova izany ao Madagasikara ho hisy rivo-doza, kanefa mbola maro ny manenjika, mbola maro ny tsy tia, mbola maro. Raha vao ianao zany mbola tsy misokatra ny masom-panahinao, tsy mahatakatra zavatra ara-panahy, dia aza miteniteny foana, aza manenjika fotsiny ny mpaminan'Andriamanitra, satria lasa miteny ratsy ny fanahy masina ianao. Aleluia. Raha tsy hanaraka fotsiny ianao dia aleo mangina, raha tsy hankatoa fotsiny ianao dia aleo mangina. Fa matoa misy ny mpaminany, misy marina fa misy ny mpaminany sandoka, fa misy kosa ny mpaminany marina. Aleluia. Aleluia. Ny mampalahelo amin'ny firenentsika dia efa maro ny mpanompon'Andriamanitra ao efa voavidin'ny Satana. Maro ny mpanompon'Andriamanitra ao efa manaiky lembenan'ny Satana, manaiky ny fampianaran'ny Satana. Amen. Fa misy ao fiangonana, za eto tsy hoe miteny hoe manarahan'ilay fiangonana ianao, tsy niteny hoe tsy maintsy hanaraka ny teniko ianao, fa misy ao ny fidin'Andriamanitra, ary isokatra ao ny fifohazam-panahy ho foazony maro be ny tanora ifo manerana ny Madagasikara. Efa manerana ny Antananarivo izy ao, ilay mpaminan'Andriamanitra izay manambara mitoro ny fahamarinana, ny fahamasinana. Haleluia. Andaontsika hivavaka ho an'ny firenentsika, hivavaka ho an'ny président, hivavaka ho an'ny mpitandro filaminana, ny mpanao politika rehetra, mba hiverina amin'Andriamanitra ary hiaino izay afatr'Andriamanitra amin'ny mpaminaniny. Hivavaka tsika. Jesosy malalo mivavaka eto anatrehanao, atombo malalo. Ianao ilay Jehova mahery, Jehova ny Israely,
Jehovah mpiady mahery ny Israely ianao, ary mpiady maherinay koa ho an'ny firenenay. Mivavaka Jesosy ho an'ny firenenay Madagasikara manokana, indrindra ny mpitondranay Jesosy, ny filoha, ny mitariny filoha rehetra, ny mpanao politika rehetra, ny gouvernemanta, ny mpitandro filaminana Jesosy, zay rehetra manakaja manamboninahitra amin'ny firenenay Jesosy, voazo masom-panan'izy ireny mba hanaiky hiaino ny hafatra avy aminao, avy amin'ny mpaminanao zay mampiverina an'izy ireo amin'ny fahamarinanao Jesosy malalo, mba tsy hanamafy ny fony satria tsinitsinina izahay Jesosy fa ianao no manome anay hery io, ianao no manome fahasalamanana io, fa na dia hananana izao rehetra izao ka miala aminay ty fofonainay ity dia vitany aminay, ka mangataka Jesosy malalo ny amoazanao ny malagasy rehetra hiverina aminao, hibebaka Jesosy amin'izao vaninandro farany izao, hitodika aminao, anaiky ny fampianarana marina, anaiky ny fampianarana tsisikilema any amin'ny fahamarinanao sy ny fahamasinanao. Halleluja Jesosy, misandrata any amin'ny avo indrindra ianao, lay Jehovah mahery, lay Jehovah rafa, lay Jehovah mpiady maherinay, misaotra Jesosy, misaotra Tompo fa hiasa mahery amin'ny firenenay ianao, hanokatra ny fivoazam-panahy amin'ny firenenay ianao, izany fandrianay Jesosy, indrindra ny tanora malagasy mba ho foazinao Jesosy, ho tonga saina hibebaka hanantona anao, hanaraka anao, ankatohanao. Misaotra Jesosy malalo. Alleluia, amen, amen, alleluia. Saorantsika ny Tompo lehibe ny amin'ny vavaka rehetra nazandratsika teo andeha hisaotra ny tompontsika, hisaotra azy ny fataterany fotoana, hisaotra azy fa nanatrika teto izy na dia fotoana fohy ary dia hisaorantsika ny Tompo zany. Alleluia, Jesosy malalo, misaotra anao, mankasitraka anao ny amin'ny fanatrehanao, ny amin'ny fiasanao, misaotra Jesosy ao koa zao video zao Jesosy, kasihanao Jesosy fanahy maro hitodika aminao, atsiaro anao indrindra ny malagasy Jesosy Tompo. Misaotra anao, fanatrehanao, ny fitarihanao, fanahy masinao, ny amin'ny teninao, ny amin'ny fanazavana avy aminao. Eny Tompo malala zao dia mpanompo tsy mahazo zao dia fitaovana fotsiny ihany, fa ianao ny Tompo ny havatra, ianao no mampita ny havatra, aoka tena hiainana izany, aoka tena ankatoavina izany Jesosy malala, mba tsy handalo fotsiny ihany Jesosy ny teny izay nomenao, ka ho mpiaino mpanadinja fa ho mpiaino mpakatao, ka dia voninahitra anao, lazo anao zay tranotaona indrindra ao mandrakizay, misaotra rainay tsara indrindra. Halleluja, halleluja. Apetrako aminao zao alina izao mba hatory voavela heloka eo anatrehanao zahay Jesosy, arovanao zay amin'ny alina, arovanao ny rano andrakotra anay Tompo, voazonao indray rapitso marainanao ny asa mandrarana rehetra. Saotra Tompo mararo, tera laza voninahitro anao zay tranotaona indrindra ao mandrakizay. Alleluia, amen, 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 amen. Dia saorantsika ny Tompo lehibe ny amin'ny fanatrehany, ny amin'ny fitariany, zay rehetra tsy voalazana, zay rehetra tsy araka ny sitrapony dia Jesosy samindra fontsika tsirairay avy fa mino fa ny fanahy masina nitarika teto, fanahy masina nibetsika tamintsika teto nikasika atsika ny amin'ny teniny mba hitondra fanovana ho atsika, hitondra fandresena ho atsika. Ny tenin'Andriamanitra tsy tonga ho azy fa misy antony mahatonga ny teny dia ny anova ny fiainantsika. Alleluia. Samy tahiny Tompo daholo dia rapitso indray ny fotoana atsika. Amen.